Aterina aminao any atokantrano indray ny tompolasy tonga avy ny araba amin'izao takariva izao. Miarabanao ihany koa tonga soa indray eto amin'ny fampahalalam-baovao ny fahitalavitra matv. Ny mahakasika indrindra ny fanomanana sy ny fiketriketrehana ny fividianana ho ben'ny tanana sy ny mpanolontsaina aloha hatreto mbola isan'ny misongadina ka manodidina izay vaovao izay avy hatrany dia isantarantsika ny fotoanantsika amin'izao ariva izao. Vonona ny hiatrika ny fividianana indrindra ny fividianana ben'ny tanana sy mpanolontsaina ny antoko tiako Madagasikara na ny TIM izay tarina Andriamatoa Marc Ravalomanana. Vorolanina ireo mpikambanao amin'ity atoko ity nandritra ny fanambarana nataony tetsy amin'ny Holter Carlton tetsy Anosy na ahafahana nametraka ny toerana manoloana ny fiainam-pirenena. Hiatrika ny fifidianana izay fanesy eto amin'ny firenena ny atoko TIM ary singanina amin'izany ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina kominaly. Io ny votoatin'ny fanambarana nataony filoha-pirenena teo aloha Andriamatoa Ravalomanana Marc raha nitarika ireo mpikambana mafitrika ao amin'ny atoko TIM ny tenany tetsy amin'ny atoko Carlton etsy Anosy. Andraikitsy ny fitondram-panjakana zany ary vitantsika indray zany mety misy tioeny zany zay sa ary manan-teny tsika zay le lazaiko hoe oka tsy teniteny foana fa fahatsonareo zay a tany efa teny zay olona discipliné be mihitsy isy fifidianana ay nefa dia hiatrika ny fifidianana fa raha misy an'izany tsy miankina aminay koa zany tsy miankina amintsika zany. Iza kosa no candidat TIM amin'ny fifidianana ben'ny tanàna Ramatoa Ravalomanana Lalao tokoa ve araka ny tsy liatsofina mandeha manana ny heviny mikasika izay Andriamatoa Ravalomanana Marc. Raha sitako ny tompo ka izy malala fa tokony izy no iafo izy dia izy mametraka misy na hoe raha sitako ny tompo raha sitafon'Andriamanitra zany fa mbola tsy za mihitsy nandehanana zany tsy manery azy misy izy io tsy manery azy mihitsy efa lazaika ireo zany asana ben'ny tanàna zany vonona anompo ny vahoaka zany vonona tena andoko andao fako sy takatra rehetra tsentina sy hiady am'retsy mpanototra ny tanytsika rehetra zany na izy any mbola mieritreritra namoaka ny fijeriny mikasika ny fifehezana azy tsy voky ny trano sy ny fanadihadiana mikasika ny fidirany teto Madagasikara ihany koa Andriamatoa Ravalomanana Marc. Mbola tsy tapitra tsara tariko mbola tiako fanaizana tsy zany ary za mpanao politika za mpitarika an'reto atoko reto tsisy an'izany mpanao politika tsy samy hafa amin'ny mpanao gazety any hoe aminareo tao fa zao fotsiny a misy zany nidinika zay atao amin'ireo lay fampivana-pirenena karakarainy efefika iny dia nilaza mazava mihitsy aho hoe raha ohatra ka eo amin'ny mpitarika ny atoko politika TIM aho mba rariny sitsinitiosa raha ohatra ka mba afaka miresaka tsy hoe raha ohatra fa tsy maintsy miresaka amin'ny mpanao gazety atao mikasika ny fanarenana ny orinasa ty koa dia nilaza Andriamatoa Ravalomanana Marc fa efa nisy ny fionana mikasika izany. Manontany aloha momba hoe fanokafana ny TICO efa misy ihany ny fionana ary tena nisy ny fionana izay nitarihan'ny Lalao Ravalomanana izay PCA-ny groupe TICO zay kely lazaiko anareo tao hoe izy mbola PCA-ny groupe TICO mbola hafa mihitsy zany zay nivaly zay mahafokoana zay dia ho hitako mbola tsy avoko ka raha manontany hoe rovina izy zay le lazaiko anareo sarotra be ny tena mamaly anisy na izara tena fa lina dia lina mihitsy satria na dia filazana amin'ny olona raha fa hoe mana-talenta momba n'izany resaka fananganana izina sy fanaovana dibera soton'izany iny ary afaka miasa miaraka indrindraindrindra mbo mpiara-miasa amin'ny groupe TICO reo vetivety reo dia vitantsika re fa mbola tsisy valona ary mbola tsy misokatra satria nisy ireo didim-panjakana reo fanakatonana nisy ireo selage dia ho hitantsika eo indray zay dia miandrika ohatran'ny olona rehetra miandry dia samy miandry dia mbola miandry zay. Tonga nanatrika ty fionana tamin'ny mpanao gazety avokoa ireo lohandoha ampisorona ao amin'ny atoko TIM izay nilaza ny iray ina hiatrika ny fifidianana ary tarihan'Andriamatoa Razoary mihaja.
Nanatrika ihany koa ireo solombavam-bahoaka TIM sy ireo ho mety ho candidat be an-tanàna atolotry ny atoko.